Miarahaba an'Andriamatoa Filoha Fahefana Avon'ny Tetezamita sy Ramatoa Mialy Rajoelina tratran'izao andro iray toa zato izao. Miarahaba an'Andriamatoa sy Ramatoa isany mpikambana ao amin'ny Fahefana Avon'ny Tetezamita. Miarahaba an'Andriamatoa sy Ramatoa isany mpikambana ao amin'ny governemanta. Miarahaba anareo ray aman-dreny mpitondra fivavahana sy mpanabe. Miarahaba anareo manamboninahitra sivily sy miaramila. Miarahaba ny vahoaka Malagasy tsy vaky volo, na avy any atsimo na avy any avaratra, na avy any atsinanana na avy any andrefana, na avy eto afovoan-tany. Miarahaba koa ireo havana vahiny rehetra avy any Andilambato, mamorom-ponenana eto Madagasikara na koa ireo mandalo. Arahabaina isika rehetra tratry ny Asaramanitra 2010. Raha mitodika iny taona lasa iny isika dia raha manaiky fa taona feno fahasahiranana, hotakotaka sy tsy filaminana tokoa iny nodiavintsika iny. Taona nisindrana zavatra maro teto amin'ny firenena, ny amin'ny isan-tokantrano, ny isam-batan'olona. Tao ny namoy ny ainy vokatry ny herisetra sy ny adilahy. Tao ny very sy potika fananana. Nihena ny fahefana mividy ny maro. Tsy azo afenina koa fa nirongatra ny asan-dahalo na ambanivohitra na an-tanàn-dehibe. Nandry anjiran'antsy ny vahoaka malagasy. Etsy andaniny koa, na eo aza ireo ezaka maro nataon'ny teto an-toerana na ireo havana avy any ivelany dia mbola tsy miravona tanteraka ny hevitra sy ny fomba iaraha-mitantana ny raharaham-pirenena. Mbola misy ny disadisa mandalo fotoan-tsarotra firenena malagasy. Na teo aza izany rehetra izany dia tsy niraviravy tanana ny vahoaka malagasy nitronony ny fitondrana avon'ny tetezamita. Singanina manokana fa nitohy ny fandehanan-draharaha eto amin'ny firenena. Tontosa soamatsara ireo fanadinana rehetra tokony ho tanterahina, voaloha ny karaman'ny mpiasam-panjakana, miasa ara-dalàna ny rafitra rehetra eto amin'ny fitondram-panjakana. Isaorantsika voalohany amin'izany Andriamanitra ny nombany antsika tamin'ireny fotoan-tsarotra nampihoron-koditra ireny. Raha tsy Izy no momba antsika dia zava-poana sy tsinontsinona ny teto. Koa saotra, dera, Laza aza atolotsika Azy Ilay Nanahary sy miahy antsika eo ambanin'ny fahasoavany mandrakariva. Isaorantsika koa Andriamatoa Andry Nirina Rajoelina nanaiky ho fitaovana teo am-pelatanan'Andriamanitra nitarika antsika vahoaka Malagasy na dia tanora dia tanora aza izy. Naneho fahasahiana sy nitandro aina nahasasana, nanao ny vy very ny ainy, nandrovana ilay fahefana jadona sy diso lalana izay nampihotsina ny firenentsika any amin'ny tsy tokony halehany. Tsy ny tsy tokony ho izy. Tsy adino koa ny misaotra an'i Ramatoa Mialy Rajoelina izay vatofantsika niara-nampahery, nanolo-tsaina ary tsy mahafoy ny vahoaka Malagasy mandritra ireny fotoan-tsarotra ireny ka mandraka ankehitriny. Isaorana indrindra indrindra ny vahoaka Malagasy izay tia ity faran'ity firenena ity, tsy namoy fo fa nitraka hatrany. Mitahiry ilay fanantenana tsy mety levona fa na mafy aza ny tafio-drivotra dia tsy ho rendrika ny firenena Malagasy ary tsy ho levona ny fahaleovantenam-pirenena. Praiminisitra efatra izay no nifandimby teto amin'ny firenena. Tamin'ity tamin'iny iny taona lasa iny. Telo tamin'ireo tato amin'ny fitondrana tetezamita. Koa ho tanterahintsika amin'izao faharoapolo 20 ny volana marsa izao ny fifidianana hamerenana ny vahoaka ny fitondrana ka hisafidianany malalaka izay tiany hitondra azy sy hitondra ny fanjakana sy ny firenena. Hapetraka madio sy mangarahara izany fifidianana izany. Izay. Izay antsoiny ny ankolafy-kely sy ny olom-pirenena rehetra handray anjara fa tanindrazana iombonana i Madagasikara. Ny vetsom-ponay sy ny hetahetanay amin'izao taona vaovao izao dia ny hanamafisana ny Malagasy mifampitantsoroka sy mifanao tanana hialana amin'izao olana mankadiry diavin'ny firenena sy mampihitsoka ny fiainan'ny vahoaka Malagasy izao. Malagasy miray hina ao ao anatin'ny hevitra marolafy mety tsy mitovy nefa miray tanjona dia ny hanonitra avo dia avo ity tanindraza malalantsika ity. Malagasy tsy vaky volo, mahatsiaro tompon-trano sy tompon'antoka ka miara-mitraka hanaraka ity firenena iombonana ity mamintsika loatra ity. Eto dia mamelà ahy hilaza aminareo fa tsy manana fahavalo eto anivon'ny Malagasy iray tsy mivadika ny fitondrana tetezamita. Afa-tsy ny fahantrana sy ny tsy fandriampahalemana. Koa manao antso avo amintsika Malagasy rehetra hiombona hiara-hamaha olana hiatrehana izany ady amin'ny fahantrana sy fandriampahalemana izany. Amin'izao taona 2010 izao, hankalazaintsika ny faha-50 taony ny fahaleovantenan'i Madagasikara izao. Dia mirary koa raha mirary taona zina ho an'ny firenena sy ny vahoaka malagasy ka ahitantsika mianakavy ny rariny sy higohantsika ny hitsiny. Ho ela velona anie ity Madagasikara nosy mamintsika ity. Ho ela velona ny vahoaka malagasy tsy vaky volo. Misaotra tompokolahy mankasitraka.